faha-19 ny volana oktobra 2018. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Efa manakaiky ny fotoam-pahavaratra isika, noho izany dia tokony miomakomana ny mpamboly amin'ny fiasana tany. Fa amin'izao fotoana izao aloha izany isika dia mbola manao volon'andro fahavaratra. Somary mihena ny faritra mahazo orana eto Madagasikara, ary raha mahakasika ny maripana kosa dia hiakatra be ny hafanana, indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany raha mihoatra ny androany zoma. Izay no ela ary fa toy izao kosa ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ny rahampitso. Raha ny maraina dia azo orana tandrifin-drahona ny any Diana sy ny faritr'i Sava iny raha toa ka holalovan-drahona ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany ary mety ho arahina erika izany indraindray any aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro. Ho avy ny orana any aty Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny fa hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hanao orana tandrifin-drahona ny ilany atsinanan'i Ihorombe sy ny atitaniny atsimo atsinanana iny fa ho arahin-kotroka izany ny any Bongolava, ny ilany atsinanan'i Betsiboka. Torak'izany ihany koa ny atitaniny Melaky sy Menabe, ny faritra Alaotra Mangoro, ny faritra Atsinanana, ny ilany atsinanan'Antananarivo sy ny faritr'i Sofia iny fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Ny maripana tombantombanana ho an'ny rahampitso eo amin'ny 12 ka hatramin'ny 17 degré Celsius eo ny ambany indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany, ary ny maripana ambony indrindra kosa indray dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Maevatanàna sy Mahajanga, 35 degré Celsius. Raha mikasa hivoaka ivelan'ireto nosy vitsivitsy ireto ianao dia tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto. Hibaliaka be ny masoandro any Milan fa hifandimby amin'ny rahona izany any Paris. Hanao orana tandrifin-drahona kosa ny any Johannesburg sy Nairobi raha toa ka ho avy ny orana ny any Bangkok. Azo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka kosa ny any Maurice, torak'izany ihany koa ny any La Réunion fa hifandimby ao ny rahona sy ny masoandro, ny any Comores sy Seychelles. Dia izay izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e. Ankasitrahanay feno ianao niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Ny tena kosa dia manome fotoana anao andra-pitsy indray. Veloma tompoko.